isia mazava fandarana fikaron'ny onjam-peo radio fahazavana iarahana manototosa amin'ny FJKM Ilany Vato missionnaire misia mazava fandarana ho fanontara-tsaina atakaran'ny olona ny marina ara-tsoratra masina misia mazava arahinao eto amin'ny radio fahazavana. mirabanondrery avana afaka miona amity loha hevitra faharoa zay ho resantsika amity andro an'io ty. Ny fahateraham-baovao no resantsika eto zany zao momba ny fahateraham-baovao toy an'ilay efa tanterahantsika teo aloha. Izy ty koa de mazava be fa tsy tena azon'ny olona loatra ny tiany resahana amity le hoe fahateraham-baovao ty. Fa afangaron'ny olona am'le hoe fiainana ao aorinan'ny fahaterahana le izy. Ka tsy zay le resahana, tsy le fiainana ao aorinan'ny fahaterahana ny resahana sy ny fitondran-tena ao aorinan'izay, fa le fahaterahana mihitsy no resahana. Hoe oviny zany fahaterahana zany, de ahoana moa zany hoe nateraka indray zany. Lay fotoana nahaterahana mihitsy no resaka eto, fa tsy ny talohan'le nahaterahana na ny ao aorinany. Zay fa miresaka raha teo ny fitondran-tena indray ao aorinan'izay. Fa tena le fotoana nahaterahana mihitsy. Ohatran'izany nge ny vehivavy rehefa teraka e. Rehefa teraka le zaza, de iny le fotoana fahaterahana iny le resantsika eto, fa tsy lay fitezana le zaza sy ny fitombony sy ny fiainany. Ka tsy afangaro an'izany zany le izy fa le tena fotoana nahaterahana ary inony zany fahateraham-baovao zany. Zay zany le resantsika eto ry havana. Eny ary, ny fahateraham-baovao. Teny roa mazava tsara ny natambatra io. Iveriko fa tonga de mazava zany. De le teny hoe fahaterahana sy teny hoe vaovao. Ny fahaterahana aloha zany de milaza hoe fahatongavana eo amin'ny tontolo anankiray, fidirana eo amin'ny tontolo anankiray. Raha miresaka momba amin'ny fahaterahana ara-nofo fotsiny tsika zao de hoe amin'ny fotoana zay atongavan'ilay zaza eto ambonin'ny tany no miditra eto izy zany, manomboka ny fiaina eto izy zany. Ny fahaterahana zany dia karazana varavarana idirana amin'ny tontolo anankiray ary fanomboam-piainana eo amin'izany tontolo zay nidirana zany. Zay zany le fahaterahana. Ka tsika zany rehefa hoe hiditra ao amin'ny tontolo vaovao de ny tontolon'Andriamanitra, ny tontolo ny fanjakan'Andriamanitra, de tsy maintsy mandalo n'ity varavarana ity, le fahaterahana, de manomboka fiainana eo. Zay zany ry havana, manomboka ny fiainana vaovao eo zany. Zay ny amin'ny fahaterahana, amin'ny ankapobeny mbola be de be ny lava be ny azo resahana, fa everiko hoe zay ihany aloha ny tokony lazaiko. Ny teny faharoa am'le fahateraham-baovao de le teny vaovao. Efa niresantsika tamin'ny farany io. Lay fa vaovao resahana eto de lay hoe tsy lay néos akory, lay hoe le teo ihany ny diovina namboamboarina sy ny sisa mba ho tsara kokoa na metimety kokoa. Tsara nge zany rehefa mba misy an'izay kosa aloha, misy fiovam-piainan'izay mba hita maso azo tsapay-tanana. Fa ny hevitr'Andriamanitra zany ny amin'ny vaovao de hoe tena vaovao hafa mihitsy mbola hafa tanteraka, mbola tsy niasa, eo vao manomboka ary zany fiainana vaovao zany, zany vaovao zany de manomboka teo amin'ilay fahaterahana miditra ao amin'ilay tontolo hafa manomboka fiainana eo. Ny fahateraham-baovao zay resahana zany eto dia ny fahaterahana indray, fahaterahana avy any ambony. Jesosy de milaza an'izany mazava tsara eo amin'ny soratra masina. Ao amin'ny Jaona 7 no ahitantsika an'izany. Ary mety ny mamaky an'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Misy ny Nikodemosy ilay mpampiana-dalàna fariseo. Izy no ozy ny Jaona 7:1 sy manaraka. Ary nisy fariseo anankiray atao hoe Nikodemosy mpanapaka tamin'ny Jiosy. Izy nakao amin'i Jesosy no nialina ka nanao taminy hoe raby eo, fantatray fa mpampianatra avy any amin'Andriamanitra ianao, fa tsy misy olona mahay manao zao famantarana ataonao zao raha tsy an'Andriamanitra momba azy. Jesosy namalika anao taminy hoe zaiko aminao marina de marina tokoa,
raha tsy ateraka indray ny olona de tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. De ry am'vodipetso nareo mahita hoe raha tsy ateraka avy any imbony, laza le fahateraham-bo avao zany ny tompo eto. De Nikodemosy moa tsy natakatra fa everiny fa fahaterahana avy amin'ny olona ihany zany. Zay kamba ny everiny am'le vaovao. Nikodemosy taminy, atao ny olona hoana no ateraka rehefa lehibe, moa mahazo miditra kibondreny ndray fa izy ka ateraka. Zay no natakarany azy. Jesosy namalika nanao hoe azakeo aminao marina de marina tokoa, raha misy olona tsy ateraka ny rano sy ny fanahy de tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Ny fahateraham-baovao zany na le fahaterahana indray le avy any imbony de lazaina soatra masina hoe ateraky ny rano sy ny fanahy. De manazava ny tompo ahoana moa zany ateraky ny rano sy ny fanahy zany, de tohizany le fampianarana ny Nikodemosy zay fa tsy iza nefa fa mpampiana-dalàna sy mpampianatra teo amin'ny Jiosy de ery amin'ny andininy fa 14 izy miteny an'izao teny zao amin'ny anaran'ny tompo. Ary tahaka ny nanandratany Mosesy ny menarana tany anefitra no tsy maintsy anandratana ny zanak'olona mba hanana fiainana mandrakizay zay etra mino azy. Fa toy zao ny tiavan'Andriamanitra zao toy zao, nomeny ny zanany raha tokana mba tsy ho vetra mino azy fa anana fiainana mandrakizay. Io zany le fahaterahambaovao resahana asain'ny Jesosy miverina ry am'le hoe tahaka nanandratany Mosesy menarana tany anefitra. Ary zany tantara zany ny nanandratany Mosesy menarana tany anefitra de hitatsika amin'ny Nomery 2:20 ny 4 ka hatramin'ny 7. Ao no ahitatsika an'izao vakina amin'ny anaran'ny tompo izy mba hipetraka tsara aloha ao anatin'ny eritreritra. Ary niara tena-tendrombo traora izy ka nahazo ny lalana makany amin'ny ranomasina mena ny didina ny tany Edoma, de kivy ny fanahany olona noho ny lalana, ary ny tenina ny metsiny an'Andriamanitra sy Mosesy ny olona ka nanao hoe nahoana ny entina niakatra avy tany Egypta izay ho faty aty anefitra, fa tsy misy mofo na rano aty, ary mamona minaina amin'ny fanahinay tony mofomofo foany tony. Ary Jehova dia nampandeha ny menarana afo teny amin'ny olona ka naraikitra ny olona reny, de nahafahatesana be ny olon'ny Israely. De nakeo amin'ny Mosesy ny olona ka nanao hoe efa naloto izahay fa efa nitenina ny metsiny an'i Jehova sy anao, ifony amin'ny Jehova izahay mba hanesorany ny menarana aminay. De nifona ho an'ny olona Mosesy. Ary io Jehova taminy manaova ary menarana afo ka hahantony amin'ny hazo lava, ary zay rehetra voakaikitra de ho velona raha mijery zany. De anao menarana varaha Mosesy ka nanantona azy teo amin'ny hazo lava, ary zay olona voakaikitry ny menarana ka nijery ilay menarana varahana dia velona. Zay tantara zay zavatra nitranga tany amin'ny efitra zay zany asain'ny Jesosy iverenana raha tia fantatra ny amin'ny hoe fahaterahana avy any ambony. Nanota ny olona kamba tsy averiko tsony tantara, nanota ny olombelona satria nymonomonina tamin'i Jehova sy Mosesy, ary na ny fanomezan'Andriamanitra mana isan'andro tena tsiniaviny nataony tsinitsinina zay fa hoe mofomofo foana. Tena namaivany mihitsy zany. Natesitra ny Jehova Andriamanitra zany de navoakany amin'izay ny fitsarany, zay didi-pitsarana, nalefa ny menarana afo, nanaikitra ny olona, maty ny olona be dehibe. Taitra reo olo reo am'izay zany de nanatina Mosesy izy de nasainy nifona tamin'Andriamanitra Mosesy de nifona tamin'Andriamanitra Mosesy. Inona zany le zavatra mitranga aloha voalohany zany mba hazahoana n'lay fahateraham-baovao dia tsy maintsy mandeha aloha ny fitsaran'Andriamanitra. Tsarain'Andriamanitra aloha ny ota sy ny mpanota. Ary zay ny dikan'le menarana nanaikitra satria ny tsara Andriamanitra satria tsy mety ny nataon'ny olona. De rehefa nandefa Andriamanitra na nifona Mosesy de inona ozy nareo ny vahaolana ny men'Andriamanitra, manaova ary menarana varahana de atony amin'ny hazo. Aika izany le menarana manaikitra, zay le natonga an'le olona voatsara, de ny vahaolana am'izay de ny menarana varahana. Menarana ihany zany ny vahaolana anasorana an'le menarana afo de ny menarana varahana. De takan'izany mihitsy ry havana, tsika ty orinan'ny Adama sy Eva, le tao amin'ny Adama ny resantsika tamin'ny farany teo, maty ny ota tsika, de tsy maintsy ota ihany koa namonjena tsika.
gaginareo mianao zany fa zay le eto zany zay le sary hitatsika eto am'ty nomery toko faiky am'roapolo ty menarana afo no manaikitra de menarana varahana ny vahaolana menarana ahantona amin'ny hazo lava iry ambony ery mba ho hitan'ny olona rehetra ny vahaolana avy any amin'Andriamanitra. Inona moa zany ry avako tsika moa zany zao de ny ota ny mahafaty atsika de tsy maintsy ataoko indraniko le tenin'Andriamanitra le soatra masina de ny ota varahana ny tsy maintsy amondrena atsika. Azay ota varahana nahantona tamin'ny hazo zay a de ilay olona faharoa ilay Jesosy Kristy ilay Adama afara nositsika tamin'ny farany teo. Zao no ambaran'ny Koritianina faharoa toko 5 andrininy faraiky amby 20 a soatra masina no milaza azy ho indrindra izy hoe Jesosy Kristy zay tsy nahalala ota de efa nataon'Andriamanitra ota amonjy atsika mba ho tonga famarin'Andriamanitra amin'ny kosa isika. Zany hoe ota ny manaikitra de ota ihany koa no ombona amin'ny hazo fijaliana ary iny Jesosy Kristy no mitondra amin'ny fahotany zao toy zao atao amin'ny tenany de iny izy nombona tamin'ny hazo fijaliana iny. Zay ihany le vahaolana ary zay mijery an'izany hoe le soatra masina tary amin'ny Genesis tary amin'ny nomery toko 5 de ho velona fa misy matsy miavinavina hoe mijery ny fotsiny ve de ho velona tsy le mijery tsy lay mijery ny zava-dehibe fa le makatoa n'ilay tenin'Andriamanitra zay mijery de ho velona fa ao no misy ny lalak'hevitr'Andriamanitra. De rehefa tonga aty amin'ny Jona toko 7 zay de ozy izy hoe zay rehetra mino zany zay le mahatonga azy miteny hoe ary tahaka nandratany Mesesy miarahany tany anefitra no tsy maintsy andratana ny zanak'olona mba hanana fiainana mandrakizay zay rehetra mino azy. Lay mijerika zany de tena mino ny dikany rehefa tonga aty amin'ny testamenta vaovao inona zany fa Andriamanitra manana ny vahaolana ary iny Kristy natao tonga ota iny nombona tamin'ny hazo fijaliana iny mitondra ny fahotantsika menakavy. Zay zany le hoe nateraky ny rano zany ho Jesosy zany manazava azy de zay aloha na vokatry ny nateraky ny fitsarana ny fahotantsika aloha zany de tsika mpanota ary faharoa ny rano de fanadiovana. Ny olona zay manaiky aloha fa mpanota de manaiky tsarain'Andriamanitra ho afaka am'izany ary le fitsarana azy a de tsy tao amin'ny tenany natao fa tao amin'ny Kristy de zay mino an'izay hoe Kristy maty noho ny fahotany zay zay no ho diovin'Andriamanitra am'izay a de atsangany ateraky ny rano. Tsy mbola resaka batisa aloha zany fa zay le izy fa aveo am'izay izy a atao tonga tenany eo amin'ny batisa Kristy maty noho ny fahotantsika miara-maty amintsika. Zay no ambaran'ny Romanina toko 5:7 ny atao hoe batisa de voalohany miara-maty amin'ny Kristy miaraka alevina aminy miaraka atsangana aminy ary miaraka mirosona aminy amin'ny fiainam-baovao. Romanina toko 5:7 fa tsy ateraky ny rano ihany fa ateraky ny fanahy fa ny fanahy masina no tena miteraka ry havana ho tonga olom-baovao. Mamakytsika ny Luka toko 1:7-3 de hitatsika ao zany hoe Jesosy Kristy ny torotoron'ny fanahy masina de tonga olona le zanak'Andriamanitra tao amin'ny vehivavy io de iny zany le izy ny fanahy masina no tena miteraka izy ny tena mahatonga atsika zany rehefa nandalo fitsarantsika ka ny diovina dia ateraky ilay fanahy am'izay. Ny fandraisana n'ilay fahatiaram-baovao ry havana zao no resantsika maranana n'ity loha hevitra hoe ny fahatiaram-baovao ty. Efa hitantsika teo zany fa ny hoe ny mahatonga amin'ny fahatiaram-baovao araka ny nomery toko 5:20 zay nasain'i Jesosy nijerena atao amin'ny Jona toko 7:5 de ateraky ny rano sy ny fanahy. Ny rano zany efa hitantsika teo fa fitsarana le izy ary efa hitako moa zany tary amin'ny andron'ny Noa fa rehefa notsain'Andriamanitra ny tany de nalefa ny safodrano tena fitsarana iny anesorana ny mananaina rehetra amirean'Andriamanitra ny zavatra ho amin'ny lohan'ny indray.
de rehefa vita ny fitsahan'andriamanitra dia nodioviny ny olona ka vonina am'izay zany a ho ateraka ary dia nalefa an'andriamanitra ny fanahy masina hiteraka le olo tonga olom-baovao am'izay. Zay zany no mahatonga n'le fahateraham-baovao ateraky ny rano sy ateraky ny fanahy masin'andriamanitra. Ryavana ahoana am'izay kosa ny fomba andraisana an'izany fahateraham-baovao zany rehefa mazava tsara le izy de zao ny lazay ny Jaona toko voalohany 2:12 sy ny 13 vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izay etra nandray azy de nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra de zay mino ny anarany de re tsy nateraky ny ra na ny sitrapon'ny nofo na ny sitrapon'ny olona fa nateraky Andriamanitra. Le fahateraham-baovao zany kany a kay a de hoe nateraky Andriamanitra ny dikany. Ny olombelona ozy ty teny ty hoe tsisy zanak'Andriamanitra avetrany zany tsika fa zanak'olombelona fotsiny. Nateraky ny nofo amandra, nateraky ny sitrapon'ny olona, nateraky ny ra araky ny filazan'ny soratra masina azy eo. Fa ny atao hoe zanak'Andriamanitra kosa de ilay nateraky Andriamanitra. Tsisy zanak'Andriamanitra ho azy avetrany akory zany fa rehefa mafeo ny fepetra vao tonga zanak'Andriamanitra. Ka ny fepetra lazainy eto araky ty Jaona toko voalohany ty de ny hoe zay rehetra nandray azy zay nandray an' Jesosy zany no tonga zanak'Andriamanitra. De azavainy any manao hoe de zay mino ny anarany, mino ny anaran'i Jesosy Kristy, zay zany dikan'le hoe mandray an'i Kristy. Ka ny mino aoka azavaina fa tsy lay hoe manana fahalalana momba an'i Kristy na nianatra momba an'i Kristy de mafatapatatra ny tantara, ny zava-misy, ny zavatra ny tranga. Gamba tsy maintsy ilainy zany, tsy maintsy ilainy zany fa ny atao hoe mino de mandray an'izany ho an'ny tenanao, tena ampidirinao ao anatinao zany ka manova anao. De resatsika tary amin'ny tany efa tary amin'ny voalohany tarino hoe misy hery ao anatin'izany fahafantarana ny tenin'Andriamanitra zany ka manova miteraka indray. Manaky ho tsarainy ianao aty tsarain'izay teny zay ianao, zay teny jerenao zany amen'ny tompo anao de iny teny ino niasany le fanahy masina de iny teny ino no miteraka anao tonga olom-baovao. Petera voalohany no miresaka an'izany ry havana lazainy hoe fa efa teraky indray ianareo tsy tamin'ny vo mety loha fa tamin'ny tsy mety loha dia ny tenin'Andriamanitra. Lay tenin'Andriamanitra zany zay ampidirinao anaty de afaka miasa feno ao anatinao. Iny tenin'Andriamanitra iny ozy Jesosy aty amin'ny Jaona toko 1 de fanahy sy fiainana. De iny tenin'Andriamanitra iny no miteraka anao ho tonga olom-baovao. Zay natao hoe mino mampiditra ao anaty. Fa tsy hoe manana information momba an'i Kristy fotsiny na tantara momba an'i Kristy fotsiny fa tena niraisina ampidirina ao anaty a ka lasa manova le izy. Tena fanapahan-kevitra lehibe zany ny ampiditra an'izany ao anaty ry havana. Ary ny baiboly koa ne de miteny an'izany amin'ity Jaona toko voalohany ty ihany. Io teny io a de tonga nofo ary nonona tamitsika, niara-nonona tamitsika. Ny teny zay re zany ka tsy tonga olona ao aminao, tsy tonga nofo mandrao aminao de tsy niteraka anao akory fa ny sainao fotsiny nahazo fahalalana de lasa mety mampireharesy mampiavinavina ao zany hoe mahay noho ny hafa, mahafantatra noho ny hafa. Ka tsy zay le hevitr'Andriamanitra fa ny tenin'Andriamanitra de nataony ho tonga olona tao amin'i Kristy zany aloha ary tiany koa tonga olona ao aminao ka niteraka anao ho tonga olom-baovao mitovy endrika amin'i Kristy. Ary zay le hoe zay nandray an'izany teny zany zany mazava zany satria zay moa ny entiny contexte hoe tao le tena mazava de Kristy io zany zay mandray an'i Kristy io mazava io mandray an'i Kristy io de izy no nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Zay no lazain'ny baiboly. De ahoana moa zany ny tena fomba raisana an'izany de zay mino an'izay ianao, mino ianao fa nitsaraina tao amin'i Kristy ianao niara-maty taminy. Na zany raha te moa riavana ny fahafatesan'i Kristy nge fahafatesana fisolotoerana, ny solotoerananao izy aloha. Fa tsy ny solotoerana ihany izy fa ny fahafatesana nitondrahanao tao amin'ny teny ihany koa. Ka izy le maty iny zany de ianao iny le maty iny.
zay le mahatonga ny paoly manazavany atao hoe batisa hoe miara-maty am Kristy de miaraka levina aminy de aiza misy olona maty de nalevina de mbola iny any fa mbola hita mandehandeny amin'ny arabe sy hita mbola miasa eo amin'ny fiarahamonina fa ny olona efa maty sy nalevina de any tsy hita intsony fa zao tsy niara-maty fotsiny fa miara-mitsangana am Kristy ary miara-miroso amin'ny fiainam-baovao averiko indray Romanina 9:1-7 ko ny fe mino zany de mandalo an'izay lalan'izay maty tao am Kristy fa nitsangana niaraka taminy koa ary de mitonga miroso amin'ny fiainam-baovao rehafana ahoana tanteraka zany de ny Apokalipsy 7 moa zany matetika anao anzavana zany 7 andininy fa 7 sy ny andininy fa 20 zao no vaky ny teny everiko fa efa itsika tsenjery ho teny ao amin'ny soratra masina io a zao ny vaky ny amin'ny anaran'i Jesosy izay rehetra tiako no anaritry faiziko ko de mazotoy anao ka mibeba iny rehefa mitsangana eo am-baravarana ka mandondona raha misy miain'ny feoko ka mamono varavarana de hiditra ho aminy aho iara-misakafo amiko aminy ary izy amiko zay rehafana le raha miverina kely zany ary am'le zavatra andesana taloha de hoe aika zany a rehefa mandray an'i Kristy ianao de tonga ao am Kristy zay lazany teo hoe hiditra ao aminy aho ary izy amiko roa mazavatra azy zany zavatra misy hidiran'i Kristy ianao ary ianao koa tafiditra ao am Kristy zay ny vokatry ilay fahateraham-baovao ka ny lalana mazava be io hoe mitsanga voalohany aloha de asain'Andriamanitra mibebaka tsika zany hoe manaiky ho tsaraina manaiky fampanota aloha de manaiky tsaina am'zany otany zany de miara-maty am Kristy de miaraka levina any iny le olona mpanota iny zay natao hoe mibebaka miaraka levina any de tsy hita intsony iny olona mpanota iny fa maty tao am Kristy iny satria Kristy efa maty ary indray mandeha any Kristy maty de tao zany a no nitondrana an'izay avy hatrany de aveo a mazotoanao ka mibeba iny rehefa mitsanganao am-baravarana mandondona ny hoe mandondona izy te hiditra zany fa mila fanapahan-kevitra avy amin'ny olona ka ny faharoa zany tompoko voalohany aloha mibebaka de ny faharoa manapa-kevitra fa andray io a andray an'i Kristy le resahana fa tsy hoe andray fanasany tompo na andray zavatra fa n'olo tena anao dekona na n'olo tena mambra ao amin'ny sampana tsy mitovy zany a tsy manolo tena ny dikan'le hoe manapa-kevitra andray an'i Kristy fa izy no fa mandondona izy de te hiditra ary efa eninao ny teniny de zay le izy mandondona mafy mihitsy izy zay te hiditra izy de misoratra masiny ihany no milaza fa rehefa vita amin'ny fanapahan-kevitra ary mifanapahan-kevitra tompo zay fanapahan-kevitra raisinao ny tonga fiainanao a fa tsy hoe zavatra tongatonga azo teo aminao fa mifanapahan-kevitra ao ny tonga fiainanao de aveo am'izay rehefa vita amin'ny fanapahan-kevitra sokafanao am'izay mivaravara fonao fiainanao manontolo idirany de rehefa misokatra io izy tsy mahazoazy aminao fa rehefa sokafanao ekenao izy de sokafanao de miditra izy de ampandrosoana am'izay izy zay rehefa nanoten'Andriamanitra eto averiko zany a hoe mibebaka manapa-kevitra mamono varavaran'ny fiainana sy ny fo mampandroso ny Kristy ao anaty arak'izay tokony ho izy zay zany rehafany namarana azy zany am'ireo loha hevitra roa no resahantsika teo zany zao a tonga ao am Kristy ianao rehefa mandray an'i Kristy miala tao am'le Adama miala am'le toerana voalohany atao am'le toerana faharoa fa zao afa tonga amy toerana faharoa anao a de miova olona anaty ko tsy ianao tsony ny velona fa i Kristy am'izay le velona ao anatinao miova toerana voalohany de miova olona anaty faharoa ka tsy ianao tsony fa i Kristy zay a le olom-baovao le nateraka indray ka afaka mandova lanitra vaovao sy ny tany vaovao noho ny fanekena vaovao mahereza ry avana amen Misia mazava fandarona vokarin'ny onjam-peo radio fahazavana iarahana manototosa amin'ny FJKM Ilan'ny Vato missionnaire Misia mazava fandarana ho fanotaran-tsaina atakaran'ny olona ny maro ny ara-tsoratra masina Misia mazava arahinao eto amin'ny radio fahazavana